Raha ohatra ka hoe te hanapotika firenena anankiray dia ny potehana voalohany dia ny fanabeazana, satria rehefa potika ny fanabeazana dia lasa mora manipulena ny olona. Hitantsika tamin'ireny izao ohatra hoe nambaniana ny mpanabe, natao tsinontsinona ny mpanabe dia mandeha ho azy fotsiny dia milamina ohatry ny tsy teo. Hitako tamin'ny vaovao izao ny olona nanao laza adina BEPC, CEPE tamin'ny 2021 hono mbola tsy nahazo ny volany hatramin'izao, ny fiavian'ny Tompo ty efa manakaiky, ny farandro efa manakaiky, ny karaman'ny olona tamin'ny 2021 mpanabe nanao laza adina mbola tsy nahazo ny karamany. Dia rehefa potika ny fanabeazana dia normal raha sa mora manipuler ntsika. Dia normal raha ohatra ka misy influenceuse aty andafy milaza aminareo hoe izy hono afaka mampitombo vola, alefanareo ny vola dia avy eo ampitomboiny ny zanany a, dia normal ilay olona raha mora manipulena satria rehefa tsy maka ny toerany intsony ny mpanabe, rehefa tsy mahazo ny toerana tokony ho azy intsony ny mpanabe dia lasa ny manabe ny fiarahamonina dia ireny influenceur ireny. Ianao tsinona izany a, na ianao mi-influencer a, na ianao influencé. Dia ianao mora influencer-n'ny olona ianao a, rehefa nisy fay tany anatin'ny fanabeazana. Teto tsika niaraka nahita pasitera, artiste, présentateur na émission, influenceur, miteny amin'ny olona fotsiny izy hoe tsy mila mitady vola intsony ianao fa ny vola no mitady anao a, miaraka amin'ny argument be dia be a. Dia mora ny manipuler olona, be dia be ny olona ni-influencer-ny a, be dia be ny olona nivarotra ny fananany a. Satria le mpanabe tokony hanabe fiarahamonina efa lasan'ireny lasan'ireny olona ireny ny place-n'le mpanabe satria le mpanabe efa tsy misy lanjany intsony. Ty zao misy artiste anakiray milaza hoe ny lehilahy rehetra rehetra ozy izy a mampirafy daholo a fa rehefa mahazo gourmette fotsiny ianao a de milamina. Fa ny tsy fantatry ndry! Aleo kapohako kely indray ty écran ty, fa ny tsy fantatry ndry a le gourmette miaraka mody ao an-trano iny a miaraka amin'ny herpes iny. Herpes zany ki tsy sac de marque zany a, tsy sac de luxe zany a, fa aretina azo amin'ny firaisana ara-nofo. Miaraka amin'ny herpes iny, de miaraka amin'ny hépatite B iny, de miaraka amin'ny papilloma virus iny. Zany papilloma virus zany a, le mahatonga ny cancer ny col de l'utérus, de avy eo tsy mahazo zaza. Zany ny olona manabe firenena am'zao. Reny ny modèle ny olona am'zao. De am'zao misy olona manomboka mieritreritra hoe tena marina izany fa ny lehilahy rehetra rehetra mampirafy daholo. Gourmette kelinao iny ry madama rehefa tonga ny fotoana ka hoe marary ianao sanatrian'izany anie ka hoe tsy maintsy ho tsaboina na avadika vola iny atsonika iny tsy hahavoatsabo anao akory. Fa amintsika manko misy ohatran'ny lasa mieritreritra hoe tena indispensable, tena tsy maintsy ilain'ny olombelona io en couple io ka raha tsy en couple izy dia lasa hoe mampalahelo be sy malheureuse be. Rehefa tsy hainao mampifaly ny tenanao aminao manokana, rehefa tsy mahay an'izany hoe heureuse izany ahako amin'ny mazàna tsy olona anankiray hafa no mampatonga anah ho heureuse fa za. Izany hoe io olona anankiray miaraka amiko io na miaraka amiko izy na tsy miaraka amiko izy olona sambatra foana. Raha ohatra izy ka mieritreritra hoe te hijery any an-kafa dia mahazo mandeha izy fa sambatra foana. Ah!